Lohatenim-bavao avy amin'ny ity alina ity, tapaka tamin'ny karama ny mpiasa 850 amin'ny fahatserenana hony Saint-Pidou. Anatanteraka fitokonana fiarahamentana vokatra izany ny mpiasan'ny fahatserenana manerana nosy ny 30/13 aogositra ho avy izao. Efa mahatonga fanafoanana ny vato aza ny kandida iray amin'ny fifidianana filoham-pirenena ny fandraisana anjara ny mpiasam-panjakana amin'ny fampielezan-kevitra raha ny lalàna ny feny mpiasam-panjakana navoaka ny ministeran'ny ati-tanana. Iarabantsika rehetra manaraka ny fampahalalam-baovao amin'ny ety alina ety manasantsika mpanajana anaraka izany hatramin'ny farany. Iarabantsika rehetra indray manaraka ny fampahalalam-baovao reto any tapany faharoa amin'ireo lohatety. Itoy ny fiakaran'ny vidin'ny solika ary vinavinaina ho amin'ny faran'ny volana izao izany raha nambaran'ny loharanom-baovao iray. Tsy hijanona ny fiakaran'ny vidin'ny solika raha tsy 700 ARS ny litatry ny lasantsy araka ny loharanom-baovao avy ao anivon'ny ministeran'ny angovo. Tsy maintsy olona mahafantatra ny toerana misy ny fitaovana fitehirizana ny sary no nanafika ny gastro tetsy bypass hoy ny teo anivon'ny polisy pirenena. Aina ho piraitsy kombakomba tamin'ny jiolay ihany koa ny mpitana ny fanidy tsy ambaratelo ny coffre-fort tao amin'ny toerana fisakafoana araka ny tatitra. Faraka narantsika eto amin'ny lohateny teo dia anatanteraka fitokonana fiarahamietana ny mpiasan'ny fahatseranana manerana nosy ny 30/13 aogositra ho avy izao. Miankina amin'ny isaky ny departementa kosa ny famaritana ny fisin'ny fiandrasan-draharaha na service minimum mandritra n'ireo roandro isin'ny fitokonan'ireo na tsy ho fanoherana ny fanapahana ny tambikarama n'ireo mpiasa misa 850 ao amin'ny fahatserana no anton'ity fitokonana ity ny fanazavan'ny Saint-Pidou. Tsy nisy ny fampahafantarana mialo ny anton'ny fanapahana ireo tambikarama ireo izay sokajiny syndicat ho antson'izay atao amin'ireo mpiasa mitokona. No mafisin'ny Saint-Pidou anefa fa mbola anatin'ny ara-dalàna hatrany ny fitokonana izay ataon'izy ireo amin'izao fotoana izao. Mamitiny Andriambolona Siomegara ny avotsoana no mitatra ny vaovao. Efa ny roa lasa teo no nanomboka ny fitokonana tsy misy fepetra nataon'ny mpiasa ny fahatseranana. Ara-dalàna tanteraka ny fitokonana no ny fisian'ny fampahafantaran'ny ministeran'ny asam-panjakana sy ny ministeran'ny vola mialohan'ny fitokonana hoy ny syndicat. Araka ny lalàna, ny asa vita no tokony isian'ny fanapahana karamana tsy mandritra ny fisian'ny fitokonana raha tokazondro mpiasa madidio kosa ny fahazonany tamin'ny tamin'ny tsy volana aogositra ity anefa no tapahana ny tamin'ny mpiasa misa 850. Noho ny fitokonana izay nataon'ny mpiasan'ny douanina dia nisy ny fanapahana izay tamin'ny mpiasa izay misa 850 ito ngambany. Ary rehefa tapahana ilay izy moa izany a dia ny zavatra misy a dia sahala amin'izao fa ity moa izany ohatra izao mena le zavatra dia tsipika mena be ohatra izao fotsiny ny avy eo no ananovana azy. Rehefa nandeha moa izay nangataka ny hoe inona aiza ny taratasy izay notifianay manapaka an'io zavatra io de namaly ny tato amin'ny home solda ny hoe manaova fangatahana ny ministra tompona andraikitra fa tsy mahefa afaka manome an'izany izy. Zay zany ny zavatra tiana ampahafantarina antsika hoe misy a ny atao karazana hoe fanaovana didijadona eto izay ataon'ny ministera tompona andraikitra ary mampalahelo ilay izy satria olona mitaky ny zoany a mitaky ny mba hanatsarana ny toeram-piasany a no anaovana antso-jay sahala amin'izany zavatra izany. Raha itentsika ny hoe servisy fe no atao a no antony anapahana an'io zavatra io a dia tiako kely ny manambara eto fa io a tambikarama dia caractère humanitaire io zavatra io ary a matoa napetraka izany hoe tambikarama dia mba hahafahana manatsara ny faripiainan'ny mpiasa. Nanapa-kevitra ny anatanteraka fitokonana fiarahamientana amin'ireo mpiasa tapaka tambikarama noho izany ny mpiasan'ny fahatserana manerana ny nosy mandritra ny roa andro. Na ireo mpiasa izay efa niasa satria noho niteritery namoana an'ilay naoty a dia miverina ny asa ny sasany a noho izay tahotra ny fanapahana karama izay dia milaza aminay fa
anatanteraka an'izay grève de solidarité izay ny 30 sy ny 31 rapitso rafaka pitso izany manerana ny nosy io izany dia mba ho fanehoana tsy fankasitrahana ny zavatra ataon'ny ministère ny finance satria efa sango mihoatra ny loha loatra izao zavatra atao izao. Miankina amin'ny sampandraharaha tsirairay no isian'ny fiandrasan-draharaha na service mi minimum anaty mandritra ny roa andro isian'ny fitokoana no hiatrany Saint-Pidou. Ny herinandro avy izao kosa no anapahana amin'ny alalan'ny fivoriam-be ara-potoana ny otoy ny fitakiana ataon'ny mpiasan'ny fahatseranana. Anamoaka fanambarana moa ny fitantanana ny fahatseranana manerana nosy na ny direction générale des douanes fa misokatra avokoa ny sampandraharaha ny fahatseranana manerana nosy ho amin'ny rampitso izay na misy aza ny fitokonana. Ivadika eo amin'ny lafin'ny politika isika mahatonga fanafonana ny vato azo ny kandida iray amin'ny fifidianana filoham-pirenena ny fandraisana anjaran'ny mpiasam-panjakana amin'ny fampielezan-kevitra raha ny lalàna mifehy ny mpiasam-panjakana hoy ny ministera ny an-tany. Mampigadra mpiasam-panjakana iray ihany koa ny fandraisana anjara amin'ny fampielezan-kevitra araka ny lalàna navoaka ny ministeran'ny atitany. Mbola mandola mandy ihany koa ny mpiasam-panjakana miditra an-tsehatra amin'ny fampielezan-kevitra ho hiatrehan'ny ministeran'ny atitany. Ny Prime Ministra hatramin'ny mpiasam-panjakana rehetra no voakasika ity fanapa-kevitra ity. Zora Barjone, fetrandriamananjara. Takiana amin'ny mpiasam-panjakana ny tsy fidirana amin'ny resaka politika sy ny tsy fandraisana anjara amin'ny fampielezan-kevitra araka ny lalàna mifehy mpiasam-panjakana navoaka amin'ny ministeran'ny atitany. Mijanona amin'ny tsy fitanilahana sy ny fanajana ny asam-panjakana ny mpiasam-panjakana araka ny andininy fahaenimpolo amin'ny lalàna mifehy ny mpiasam-panjakana. Ny Prime Ministra, ny mpikambana ao governemanta, ny mpitandro ny filaminana, ny tompony araikim-panjakana any amin'ny ministera, ny lehiben'ny faritra, ny lehiben'ny distrika, ny mpampianatra ary ny mpiasam-panjakana rehetra no voakasika ny lalàna mifehy ny mpiasam-panjakana hoy ny ministeran'ny atitany. Voafaritry ny andininy faharoapolo sy roanjato ao amin'ny lalàna mifehy ny mpiasam-panjakana ny fandraisana anjara amin'ny mpiasam-panjakana amin'ny fampielezan-kevitra. Fampidirana mponja enim-bolana hatramin'ny telo taona antrano maizina sy ilamandy roa tapitrisa ariary hatramin'ny folo tapitrisa ariary ho an'ny mpiasam-panjakana mandray anjara amin'ny fampielezan-kevitra araka ny andininy faharoa amby roapolo sy roanjato ao amin'ny lalàna mifehy ny mpiasam-panjakana. Voararan'ny lalàna ao amin'ny andininy faharaika amin'ny telopolo sy roanjato ihany koa ny fanaparapahefana ataon'ny tompony iraim-panjakana na manery ny mpiasam-panjakana hifidy kandida iray mandritra ny fampielezan-kevitra. Miatra manomboka ny fahafito ny volana oktobra ny fanapaha-kevitry ny ministeran'ny atitany ho hiatrany ny ministera. Faresy lahatra amin'ny fomba fiasan'ny kandida Andrajoelina mpanorina ny IEM ny vahoaka ny kommune Antsahalava tany fotsy raha ny tafa mivantana taminy nandritra ny fampafantarana ny IEM. Iady amin'ny kolokoly ampanjaka ny fanjakana tsara tantana fandraisana andraikitra ahafahana manarina ny fahatarana ao Madagasikara ireo no laharam-pamehana ho an'ny kandida Andry Rajoelina no mamafisany ny maha kandida filoham-pirenena sy fitiavana Doni Ivarasata. Nandia lalana ora iray sasany mihitsy ny mponina avy amin'ny kommune hafa amonjy ny kommune Antsahalava iaona amin'ny kandida Andry Rajoelina androany. Mbola hetaheta amin'ny vahoaka zany ny tiavany anazy mba toa hoe tonga aty amin'ny lalana adiny iray sasany manenjika aty fa raha ny sitraponay zao a zay eo ambomandroso ary za zao zao mpitarika mpitondra cyclo cyclo zao najanona any fa hoe mba andehaka aty. Resy lahatra tokoa ny tenako amin'ny fandarana asan'ny Andry Rajoelina satria hita fa tena hitondra fahampandrosoana ary hitondra fiovana ho an'ny vahoaka indrindraindrindra ty resaka tsy fandriam-pahalemana mahazo ny tantsaha-majinika ity. Raha tsy ny lalana ao ambomandroso Antsahalava miandrandra ny mpampiasa ny lalana sy ireo mponina ao an-toerana fa ho laharam-pahamehana ho an'ny kandida Andry Rajoelina ny fanamboarana izany aorianao manohana ny kandida Andry Rajoelina izy ireo. Zany hoe manantena ny Andry Rajoelina e mba fahatongavany ety mba hijerijery ny zava-risy tya tanàna misy amin'ny manohana azy an-trano farany igny mba premier tour de vita. Ankoatry ny lalana ratsy mijaly amin'ny tsy fandriam-pahalemana ny kommune olana ny kianja ilalaovan'ny tanora ny fampiodinana ny kommune ny lafi ny fahasalamana sy ny fanabeazana ho Antsahalava araka izay nivoatra tamin'ny dinika initiative pour l'émergence de Madagascar androany. Ona amin'ny zava-mahatomelona ny kommune Soamanangary ny tanora noho ny tsy fisian'ny asa taona ny ankabetsahanareo dia tsy manana ba bepc koa laza fa afaka sepe dia mijanona no tsy fampian'ny ray aman-dreny
Mendrika fiainana tsaratsara kokoa ny vahoaka malagasy ho ny kandidat filoham-pirenena Andry Rajoelina sady mpamorana ny UM ka manolo teny izy. Matoa mantsy aho tonga eto dia miteny hoe hitondra vahaolana ho an'ny firenena. Izaho miteny anareo efa naveriko ombieny ombieny fa raha ny fomba fisaina ny mpanao politika aho mbola nieritreretina dia tsy nanao politika intsony aho fa noho ny fahafantarako fa mila vonjy ny vahoaka malagasy. Mila avotana i Madagasikara ary fantatro fa mendrika loatra fiainana tsaratsara kokoa noho izao ny vahoaka malagasy iray manontolo. Ianareo rehetra mantsy, na tsy miteny aza dia fantatro ny am-ponareo, na tsy miteny aza dia fantatro ny an-tsainareo. Mila tanora tia tanindrazana Madagasikara, mila tanora mafioteny ho an'ny vahoaka i Madagasikara. Izay no mahatonga anay eto androany nirotsaka ho filohan'ny repoblika satria noho ianareo. Satria fantatro ny fatokisanareo aho, fantatro ny finoanareo aho, izay no mahatonga anahy mijoro mba hiaraka anavotra ny Madagasikara isika rehetrarehetra. Itoy hatrany ny fitetezam-paritra ataon'ny kandidat Andry Rajoelina. Akon ny dian'ny filoham-pirenena tao Fianarantsoa. Arahanao eto amin'ny TV Plus Madagasikara ny alarobia 25 Aogositra aorian'ny fampahalalam-baovao. Arak'izany dia hoarahantsika ny hoalina aoriana ity fampahalalam-baovao ity, ny akon'ny dian'ny filoham-pirenena Eradjonarimampianina tany Fianarantsoa. Vao mahakasika ny filoham-pirenena izay hatrany dia nitsetika ny vato ny filoham-pirenena Eradjonarimampianina ny farany herinandro ho lasa teo ny tokana ireo fotodrafitrasa efa vita sy ny jery ireo mbola eo ampanaovana azy ihany koa mandeha amin'izao fotoana izao. Tafiditra ao anatin'ny vinan'ny filoham-pirenena Eradjonarimampianina ny fanamboarana ny seranam-piaramanidina Ivato ranambara ny teny toerana. Tsy vita iray andro izany ho ny filoham-pirenena Eradjonarimampianina ary tsy omena tsiny ireo ny eritreritra ny ahavita izany nefa tsy nahatanteraka. Tsy toana intsony ihany koa ny fifamoivozana mihazo an'ny Ivato ho ny filoham-pirenena amin'ny alalan'ny fahavitan'ireo lalam-baovao. Mikerandrembola azy Arifity Rakotomanana. Nitsidika ny Vato ny filoham-pirenena Eradjonarimampianina ny zoma lasa teo ny tokana sy ny jery ireo fotodrafitrasa ety an-toerana. Anisan'izany ny tranompokon'olona eto Mandroso Ivato. Nisy ihany koa ny fitsidihana ny tetika asa lehibe eto an-toerana dia nitseny izay efa mizotra amin'izao fotoana izao ny asa fanamboarana. Ity tseny ity izay tetika asa ny filoham-pirenena. Tafiditra ao anatin'ny vina amin'ny filoham-pirenena Eradjonarimampianina ny anamboatra ny seranam-piaramanidina Ivato izay tsy mbola nisy na vita hatramin'izay. Tsy vita indray andro izany. Betsaka nefa ny eritreritra namboatra ny seranam-piaramanidina tsy nahavitan'izany, tsika tsy hanometsiny an'ireny. Ny filoham-pirenena tsy hanometsiny an'izay tsy nahavita. Fa teniteny aminao kosa izy androany fa anjarantsika mandray an-tanana ny fampandrosoana ny firenentsika. Ary izay no tena endriky ny fisandratana. Efa mizotra ihany koa amin'izao fotoana izao ny fanamboaran'ireo lalam-baovao ka tsy hitohana intsony ny fifamoivozana mihazo an'ny Ivato ho ny filoham-pirenena Eradjonarimampianina. Ho lalana tsara tarehy tsy mena amin'ny ta ary mitondra amina endrika tanàna tsara tarehy ireo lalana anankiroa ireo tompoklasy tompokovavy a ho afa-pahaseranana ny rehetra satria tsy hitohana ohatran'izao intsony ny amboteiazy makaty Ivato rehefa vita ireo lalan'ireo tompoklasy tompokovavy. Makany tsara saotra iny dia mivoaka ao akorondrano iny dia rehefa avy eo a mandray maray masaina ianareo dia iny maray masay iny tompokilasy tompokovavy a efa misy lalana amboarina amin'izao fotoana izao a mivoaka hatrany amin'ny bypass a ohatran'ny autoroute ny lalana izay amboaritsika iny a miainga avy eto aminareo a mipakany amin'ny lalana makany eto Masina izany tompokilasy tompokovavy a izany Ivato tompokilasy tompokovavy. Afaliana ny any Ivato no tsidihan'ny filoham-pirenena Eradjonarimampianina ny zoma lasa teo.
Maro ny olona tsy manisy lanjany na mieritreritra ny olona voafonjy, indrindra ny vehivavy Orabe Arsosara, filohan'ny antoko PLD, kandida filoham-pirenena. Manana viana manokana ho an'ny voafonjan'ny antoko PLD, Oisara Rabe Arso androany, nandritra ny fanaterany fanomezana ho an'ireo voafonja vehivavy teny an-tanimora. Fanamboarana fonja vaovao no anisan'ny viana apetraky ny antoko PLD raha toa ka tonga eo amin'ny fitondrahana izy ireo. Fanazavana. Tonga eto amin'ny fonjana tanimora izahay PLD sy ny tenako moa izany tsy voavoalohany izay manao an'izao hetsika izao ho an'ny fonja. Misintona ny saina izahay hoe maro angamba ny olona tsy mieritreritra mihitsy hoe mety totona ity, fa ny fonjantsika dia farak'izay efa antitra ary tsy ampy ary mikorotana be ao anatiny. Mila fonja vaovao ary ny tenako raha filoha dia anamboatra fonja anankiray vaovao. Mba isiny ilay fanajana ny zo na dia hoe diso ary ny olona ka tokony hoe miditra ponja. Ny faharoa dia ny hoe ny vehivavy izay bevoka ary mitaiza kely aty aponja raha izany filoha dia ahenako ny saziny ary raha mbola hoe noho ny antony atao hoe délit mineur no nahatonga azy aty aponja dia azo eritreretina tsara hoe ny travaux forcés ny travaux d'intérêt général any ivelany no omena anazy mba ho ataony satria lasa le zaza koa no miaraka very zo voagedza ao anatiny nefa ny zaza dia tokony miaina ny mahazaza azy amin'ny lafiny rehetra. Anio izay izany dia tonga mitondra vary mitondra siramamy dia mitondra mofo sy biscuit ho an'ny ankizy. Ny antony tsy hoe izarana na hoe anampiana ihany fa tena hoe hisitomana ny saintsika amin'izay lafiny izay eo amin'ny hoe famerenana koa ny eritreritra ao anatin'ny vinako ny fidiran'ny olona avy nanao sazy ety aponja amin'ny fiainana andavanandro ary eo anatin'izay le hoe misy formation tokony homena ny aty amin'ny aty aponja ny monde carcéral misimisy kokoa mba tsy hahatonga azy koa hoe ho hiverinao indray sanatria rehefa tafavoaka na hahatonga azy ohatrany hoe ankilabao olona tsy afaka hiaraha-monina intsony. Izany rehetra izany no anatina viana ary izay le fanovana apetrakay. Fametraka fitoriana eny amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana. Ireo kandida miisa folo voahilika tao anatin'ny lisitra ireo kandida filoham-pirenena. Tsy manaiky ny didina avoaka ny HCC tamin'ny lisitra farany. Ireo kandida voahilika ireo misy ny tsy fanarandalana sy ny tsy fanajana. Ny tetiandro napetraka ho an'ny HCC ny amin'ny fandinihana ny antontantaratasin'ireo kandida ilatsaka ho vidiana ireo izy ireo. Misy amin'ireo kandida enina amin'ny telopolo ihany koa no miaraka amin'izy ireo mba anairana ny HCC mahakasika izay lafinjavatra izay sy belara andry mazava rivo randrena arijaona. Taorian'ny lisitra farany navoaka ny HCC ny vondron'ireo kandida folo izay nolavy ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana ny firotsako vidin'izy ireo. Tsy manaiky ity lisitra ity izy ireo raha ny fanazavana no tsy fanaja ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana ny tetiandro tokony andinihana ny taratasin'ireo kandida. Mandritra ny dimy andro farafabetsany no tokony nandinihan'ny HCC ny taratasy kanefa nivoaka tao anatin'ny amehana ny lisitra hoy izy ireo. Zahay amin'ity zany izao tsy voahaja zany le vanim-potoana ny examen izay klassifientsika amin'ny teny frantsay ihany koa fa prérogative ihany izy ho an'ny kandida platsaka ahafahan'ny kandida mijery hoe inona daholo ny zavatra mety tsy ara-dalàna anatin'ny taratasiny dia iantsony zareo juge constitutionnel dia omeny vanim-potoana zany ahafahana manao ny fanatsarana an'ilay taratasy. Iny tsy vahaja igny no agnanaovanay recours en abusif auprès ny HCC mba ahafahanay ahazo ny zonay feno andrefanay an-tanana ny adidy aman'andraikitra maha olom-pirenena feno anay amin'izany resaka fidianana zany. Ametraka fitoriana amin'ny HCC araka izany ireo kandida folo voahilika rahapitso ho mariky ny tsy fanekena'izy ireo ny lisitra efa nivoaka. Misy amin'ireo kandida enina amin'ny telopolo ihany koa no miaraka amin'izy ireo mba anerana ny HCC anaja hatrany lalàna amin'izao fifidianana izao. Atahorana ny mety sy ny fiandanin'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana ka mahatonga azy ireo mangataka ny fametrahana fepetra amin'izao volana vitsy mialohan'ny fifidianana izao. Vahiny fandarana manokana eto amin'ny TV Plus Madagascar, mahafaly solanasana Olivier iresaka ny mahagasika ny filatsahany amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Larana faharoa dia nanatanteraka ny vinan'ny filoham-pirenena. Betsaka ny zavatra hitako tao,
tao ny zavatra nafinatra ny mety teo fitantanan'ny firenena tao koa zany nataoko hoe misy ny indro kely ary zay no antony na tonga anahy nanana fahasahina amin'izao fotoana zao na dia najaiko aza ny filoham-pirenena tia moa zany averimberin' olona foana fa io fa mampizarazara vatony vatony ny asvm rehefa avy eo a io zany zavatra mbola hiaraka ihany izy rehefa avy eo nao tsy anyny ahy mato nilatsaka filoham-pirenena ny tenako a dia mino sy manantena ny tenako sana amin'ireo kandida rehetra fa handrombaka ny fandresena fa tsy nanao kajikajy a ny amin'ny hoe rehefa any amin'ny deuxième tour a dia nanoana ny anina nanoana ny atsa tsy anyny izy azajonoana ary alakamisy fa telopolo ny volana aogostra amin'ny sivy ora sisa sany alina eto amin'ny tv plus madagascar andriamatoa olivier mahafaly sy olona ndrasa nalaka izany no vahin'ny fandarana manokana rahampitso amin'ny sivy ora sisa sany alina eto amin'ny tv plus madagascar efa nahazo vavaotany amin'ny kialamiora ve ianao mba manahoana re izy zay e fa viana marina moa tsika amin'ny fampiantso farany tsy voray volana ve zay sao dia mba manao sipary izy any matotsy miantso mihitsy izaho nefa enabe nanao sipako andeandreo cinéma zao zareo maniarivo izy koa voanser tamin'ny herinany fa efa tsy maninona tuizy amin'izao internet speed mahazo 4 giga octe amin'ny sarany 3000 ariary manan-kery 30 andro tsindriony étoile 114 étoile 11 dièse RTL. Tsara tsondrano miaraka amin'ny candidat Jean Ravelonarivo larana fa 7/20 asiny vahoaka malagasy nisy abotsira septambra 8/10 avy zao nomboka amin'ny 10 ora maraina iny amin'ny tany katsikitaosy ho afana indraky rotsy misy saida malino martiory marion aza dronona ary tsara tsodrano miaraka amin'ny candidat Jean Ravelonarivo laharana fa 7/20 tsy tia manolotra anao Mais sur pommes, fraises, oranges, en vide d'un dîme pour l'arrière. Tu t'es fouille, même si ma lèvre a guéri. Voulez-vous évoluer dans des secteurs en pleine croissance qui vous ouvrent un monde d'opportunités tels que l'audiovisuel, les nouvelles technologies et la publicité ? Intégrez une école de renom, intégrez Immédiat, qui vous propose deux types de formations. Une formation universitaire pour les bacheliers afin de décrocher le diplôme de licence et master 2 en communication audiovisuelle et numérique, informatique et nouvelles technologies, marketing, publicité et journalisme. Une formation professionnelle avec ou sans le bac dans les filières web, son et images. Immédiat, Siadana Passanbal, inscription ouverte. Vitan'ny fanamboarana ny RN9 otokanan'ny filoham-pirenena eradionarmampiana amin'ny fomba manetriketrika izany ny zoma 13 gostra izao manomboka amin'ny 10 ora maraina eo Antaninarenina Toliara. Anotrona azy amin'izany ny minisitry ny asa vaventy sy ny foto-drafitrasa Andreatina Ulrich sy ireo minisitra mpiany faritra Marant Jean de Dieu Faratina Tsioara. Koa miavia maro tsika ro lahy fa nahazo rahasoa e. ELI, yes you can. Cours d'anglais et français, spécial junior et adolescent. Junior 6 à 12 ans, adolescent 13 à 16 ans. Contactez le 033 04 944 99. ELI, yes you can. Eo amin'ny lafiny toekarena kosa ary dia itoy ny fikarany vidiny solika rany fanambarany loharam-baovao iray. Tsy hijanona nefa ny fiakaran'ny vidin'ny solika raha tsy 300,000 sy 4,000 ariary ny litatry ny lasantsy araka ny loharan'ny baovao avy eo anivon'ny ministeran'ny angovo. Atao tsikelikely araka ny fampiakarana ny vidin'ny solika mba tsy hampiarana io fiakarana io. Ny fitondram-panjakana no mametra ny fiakarana tsikelikely. Zora Barzone, fetra Andry Mananjara. Mbola hiakatra 50 ariary indray ny vidin'ny solika amin'ny faran'ny volana izao araka ny loharan'ny baovao. Tsy tsatra ny fiakaran'ny vidin'ny solika raha tsy tratra ny vidin'ny solika tena izy araka ny fanazavana. Raha nitatitra 500 ariary no tanjona tsy maintsy tratrary ny mpandraharaha ratsolika voatratra ny vidin'ny solika tena izy.
mbola fiakarana fampitony ny amin'ny farany volana izao ary mbola izy fiakarana 3-6 vao tratra ny vidiny solika tena izy hoy hatrany ny loharanom-baovao hatramin'ny androany 0.7 ny litatra ny essence gazoil 15.3 ny iray litatra ary 3.5 ny litatra ny petrole ny fitondram-panjakana no mamatra vidiny solika ary isaky ny amin'ny 200 al ny farany volana no ampiakara ny mpandrara ny vidiny solika eny amin'ireo toby fivarotan-tsolika. Vaovao mahakasika ny tsy fandriam-pahalemana kosa indray dia manano sarotra ny polisy ny manao ny fikaroana an'ireo jiolahy nanao ny fanafihana namono ny mpiamina teny amin'ny gastropizza teny amin'ny baipasy raha nitatitry ny polisy pirenena. Tsy maintsy olona mahafantatra ny toerana misy ny fitaovana fitahirizana ny sary no nanafika hony teo anivon'ny polisy pirenena ahina ho paraitsikombakomba tamin'ny jiolahy ihany koa ny mpitana ny fanalahidiny coffre fort tao amin'ny toerana fisakafoanana araka nitatitra hatrany sy ao anatin'ny fanadiadiana lalina mikasika ity raha ity ny polisy pirenena amin'izao fotoana izao zoravalijaona fetra andria mananjara hatrany. Tsy mbola misy ny olona notana ny polisy vonjomaika mikasika ny fanafiana tao amin'ny gastronomi pizza ka nafatesana mpiambina roa raha nitatitra. Efa nisy kosa ny fakanambavana natao tamin'ny mpiasa ao amin'ny gastronomi pizza. Tsy maintsy olona efa mahafantatra ny toerana miafina nametrahana ny fitaovana fitahirizana ny sary avy amin'ny vidéo de surveillance no nanalo io fitaovana io hoy ny polisy pirenena. Midika izany fa olona mahafantatra ny toerana rehetra ao amin'ny gastronomi pizza no nanafika ny alatsinainy lasa teo. Manano soatra nefa ny fitadiavana ireo jiolahy no tsy fisian'ny sary hoy hatrany ny polisy pirenena. Ahina ho piraitsikombakomba amin'ireo jiolahy ihany koa ny mpitana ny fanidiny tsy ambaratelo coffre fort atao amin'ny toerana fisakafoanana ary noho ilay mpiambana tsy nahafantatra ny trano fonenany no antony namononiny jiolahy azy araky ny tombany polisy hatrany. Ao anatiny fanadiadiana fantarana ny tena tomponantoka tamin'iny raharaha iny ny polisy pirenena amin'izao fotoana izao. Vaovao avy any Toamasina kosa tambazotra nampanao fanafihana amin'ny tambasy iray no sarony polisy pirenena atao analakininina hôpitaly be any Toamasina omaly. Olona miisa fito no voasambotra niaraka tamin'ny basy kalaknikova iray sy kartosina baladimy ary basy pistolet automatika miisa roa saika nafika toeram-pivarotana iray atao analakininina Toamasina izy ireo no tratra ny polisy no nivelam-pandrika natao. Basy ampiasain'ireo mpitandro ny filaminan'ireo basy tratra ireo ka mbola manao ny fanadiadiana afantarana ny toerana ny voahany ireo polisy ao Toamasina amin'izao. Solon'i Irina Patrika sy Ems Judika, TV Plus Toamasina. Nazo vanandray ny fanafiana amin'ny tambasy miaraka amina moto eto Toamasina amin'izao. Nazo vaovao avy amin'ny olontsotra ny polisy teto Toamasina fa misy tambazotra nampanao fanafiana miaraka amina basy mahery vaika androba toeram-pivarotana iray ao analakininina hôpitaly be omaly. Nisy arak'izany ny velam-pandrika nataon'ny polisy avy ao an-tanàmba ao ka voasambotry ny polisy izy ireo raha vao tonga tamin'ilay toerana saika anaovan'izy ireo ny asa ratsiny. Vokany olona misa fito no voasambotra ka vehivavy no roa tamin'izy ireo niaraka tamin'ny basy kalaknikova iray sy karatosina baladimy ary basy pistolet automatika misa roa sy moto iray. Mazany ny fitaovana zay nentin'ry zareo saika anafika tao zany io mazany misy kalaknikova izy daso zay nahitana charger anankiray garnina 10 kartosy izy io zany folo zany le munition tao anatiny de izy hitatsika io. De natao koa mazany ny fisavana ny tranondry zareo de mbola nahitana pistolet ihany koa misy revolver misy 765 de ihany koa mazany mbola nahitana big boss ihany koa de eo koa mazany charger mbola misy anaky efatra ihany koa mbola tratra tao amin'ny tranondry zareo. Tsy maintsy atao ny identification ny arma ireo indrindra ty kalaknikova reto amin'le corps zay mety mampiasa an'ireto arma de guerre reto zany hoe ity kalaknikova ity zany. Basy ampiasain'ireo mpitandro ny filaminany ireto basy atratra ireto raha ny fanazavana azo ka tsy maintsy anao fanadiadiana afantarana ny toerana ny voan'ny ireto basy ireto ny polisy raha nambarana izy ireo. Nametraka fitarainana teny amin'ny ATT ireo mpanjifa noho ny tsy fanarahan-dalàna ataon'ireo mpitatitra. Ireo olontsotra sy ny mpanjifa no mizaka ny gaboraraka eo amin'ny sehatry ny fitanterana ka mahatonga azy ireo nametraka ny fitarainana teny anivo ny ATT maro ihany koa ny fandikan-dalàna ao amin'ny bokina andraikitra ataon'ireo mpitatitra hoy ny mpanjifa
Isi ny fivoriana maika ho tanterahan'ny ATT sy ireo mpitatitra hitadiavana ny vahaolana ho ny teonivan'ny ATT sy Belara Ndrimazava Rivondrena Rajaona. Isan'ireo tena mampitarain'ireo olontsotra ny fanarian'ireo taxi be an-dalana ireo mpandeha izay tsy aterin'izy ireo eny amin'ny terminus akory. Maro ihany koa ireo fandikan-dalàna amin'ny bokin'andraikitra ataon'ireo mpitatitra ho ny mpanjefa ka nahatonga azy ireo nametraka ny fitarainana tany amin'ny ATT. Ny ATT ihany no rafitra afaka manaramaso sy miahy ireo mpitatitra ka hiantefan'ny fitorian'ireo olontsotra. Nomen'izy ireo ny ATT ihany koa ny laharan'ireo fiara izay ahitany tsy fanarahan-dalàna izay. Ny fitarainana ny lazainy teo moa izany misy vitsivitsy ny laharana izay nomenay satria hoe ahafahana mandray andraikitra mivantana saingana kokoa dia mila an'izay laharan'ilay fiara sy ny andinindininy izay nolazaiko teo dia amin'ireo ozy izy a dia efa misy ny sazy izay ambaran'ny code de la route ambaran'ny cahier de charge izay tokony ahazo an'ny mpitatitra izay manao an'ilay tsy fanarahan-dalàna. Nangatahanay mpanjifa rehetra ihany koa ny amoahana ny cahier de charge ho azon'ny olona rehetra ho jerena mba hahafahana manao izay hamaripotitra ny fitarainana hahafahana denoncer izany raha ohatra hoe misy zavatra tsy rariny a ataondreo mpitatitra ireo satria atreto a ho an'ny mpitatitra rehefa miteny ny mpanjifa hoe ny cahier de charge anareo dia milaza izy ireo fa tsisy an'izany cahier de charge izany. Efa nisy solotena teo anivon'ny ATT nandray ireo fikambanany olontsotra ireo ny resahana momba ny olana mianjady eo amin'ny fitaterana. Namafiny teo anivon'ny ATT fa isy ny fivoriana maika ho tanterahan'ny ATT sy ireo mpitatitra hitadiavana ny vahaolana manoloana ireo fitarainana izay napetraka ireo olontsotra ireo. Tsy mitombina ny filazana fa manimbazimba ny razana antandroy manodikodina ny tampikaramany sefokotany nanala ny tompon'andraikitry ny BNGRC tamin'ny toerany ny fikambanana tsy miankina ONG Fraternidad izay ezahan'ny tompon'andraikitra sasany aratsiana any toerana. Amin'izao fotoana izao ho ny lehibe ny faritrandroy raneona tamin'ny vahoaka tany atoerana fanazavana. Misy mivoy amin'izao fotoana izao ao amin'ny faritra Androy fa fikambanana manimbazimba ny maha-olona sy ny kolontsaina ny fikambanana ONG Fraternidad noporofoy ny lehiben'ny faritra Androy teo anatrehan'ny vahoaka marobe anambovombe Androy sy ireo ben'ny tanàna tratra antso ary ireo lehiben'ny fokontany fa tsy marina izany. Nampafantarina tamin'ny vahoaka androany ny tena votoatiny ity fikambanana ity izay mitsinjo ny maha-olona resy latra ihany koa ny vahoaka. Zaho tandroy, inareo tandroy, ity foko fara mandeha eran'i Madagasikara toy eny fahatran-dafy any mipaivolay itika tandroy. Misy atika agnaby faritsy raika amby roapolo ankoatsiny androy toy ka magnino tika magnavakavaka eo? Itika mandeha ka avao ti hagnavakavaky ndaty ndaty avy amin'ny titanagny toy eto tsy ndaty hitondra raty fa hinday fanampiagny na fandrosoany mahagaga. Taorin'ny fanazavana izay nentiny lehibe ny faritra Androy tamin'ny vahoaka afa-po tamin'ny porofo nomeny lehibe ny faritra ireo sefokotany fa tsy marina avokoa ny filazana rehetra indrindra ny fanondroana molotra fa manodikodina ny tambikaraman'ireo sefofokotany ny lehibe ny faritra Androy. Tandroany zany nisy vahoaka sefidelezao ary nahazo olo marobe ary nanegny aza zay tsy nitonga sy nahare antso satria ty zavatra taony zany tampotampo niazava ny sefidelezao androany dia mazava ary marina nikasiky zany filan'ny sefokotany zany. Vaholana ho an'ny fanamaivanana ny vesatry ny fanitrana ao amin'ny faritra Androy ny fisian'ny fikambanana tsy miankina ONG Fraternidad ary mbola nao mafisin'ny lehiben'ny faritra fa mbola isy ihany koa azy ny fikambanana ONG International Stand Up for Life. Malefaka tsara, feno fahatsarana natao ho ahy, manome aina ny hoditra, mangery. Lux, mamo kairo, sarendrindra ao aminao.
yandoka tutu luanj fin faf tiana wanao. Ona, ifai, kauza reko amnao. Anmi antas sivu wawan sakafnoni ona, nuiz maivanas tsara kaltau. Tsimis kolesterol, zatu sanzatu natural, metuan pat, mufmam, sin sakafurej. Tsimis sarakam no manditru ftona libi umfiananao. Ona, mur, natawan rej. Sous le haut patronage de son excellence Monsieur le Président de la République de Madagascar, sous le patronage de Monsieur le Premier ministre, chef du gouvernement, l'Université d'Antananarivo, le FIFPAMA, le GEM, en collaboration avec l'Organisation internationale du travail, vous invite à la 4e édition du Salon de la recherche au service de l'économie et de l'emploi les 6 et 7 septembre 2018 à l'Université d'Antananarivo. Valorisation de produits de recherche, promotion de l'emploi, partenariat, culture d'entreprise et convergence débat. La vache qui rit, elle est si délicieuse et gourmande pour le plaisir de toute la famille. Elle contient du calcium et des vitamines pour apporter de l'énergie aux petits et aux grands. La vache qui rit, pour des journées pleines de vie. Fanambi, vitan fanamborana ni RN9, utkana ni filoa pirenena e radionar mapian, amfomba manetchket kizan ni zuma regam tel pou le gouch tizao, manumkam ni fulura marena e ontan marena tuliar. Anoujna zemzan, ni mnichini asava vincent fout jaf jas, anjiatina Ulrich, siro mnichta pian farch, maranjon de dieu, paratine siwar. Kouamia via marci kajolafa, na azra soue. Hé hey mec, t'as vu la vidéo que j'ai postée hier? Laisse-moi faire. C'est pas mieux là? Waouh, c'est rapide! Pendant les vacances, tout est permis avec Orange. Profitez des cadeaux pour chaque smartphone ou tablette Orange acheté jusqu'au 2 septembre. Pouce waterproof et verre trempé offert avec les forfaits. En plus, d'autres smartphones sont encore à découvrir en promo. Rendez-vous vite auprès de nos points de vente Orange. Orange. Nanomboka ho mal ny fitsarana ny taratasim-panajiana amin'ny CEPE manokana natao tany amin'ireo Cisco tsy nanaovana izany ny 14 Aogositra lasa teo. Manodidina ny 28 isan-jato ny tapahatongavana ireo mpiadana tany Anosy Beanala sy Sambava nanitry ny fanajinana CEPE ministera ny fanabeazam-pirenena izy moa izao farafantarana no andrasana ny fivoahan'ny valim-panajinana efa miroso amin'ny fandoavana ny marobola amin'ny tampim-pitsarana hatramin'ny 14 sy roa arivo ihany koa ny fanjakana amin'izao fotoana izao. Sibilaran-dRemazava Rivo Randriana Arjona. Tafakatra 28 faingo 28 isan-jato ny tapahatongavana tany Anosy Beanala natoka 28 faingo 17 isan-jato tany Sambava izay nanaovana ny fanajinana CEPE manokana. Omaly talata no efa nanomboka ny fitsarana ireo taratasim-panajinan'ny mpiadina izay tsy afaka niatrika izany ny 14 Aogositra lasa teo. Nitondra fanazavana ministeran'ny fanabeazam-pirenena fa tsy maintsy nilaza adina fiandry izay efa nivolavolaina mialoha nampiasaina tamin'ny CEPE manokana mba hialana amin'ny alatra laza adina. Nandray anjara tamin'ny fanajiana manokana ihany koa ireo mpampianatra rehetra satria efa nifarana fitokonana nataon'ireo mpampianatra manerana ny nosy. Ny zoma izao farafataranty no andrasana ny fivoahan'ny valim-panajinana ho an'ireo Cisco nanaovana ny fanajinana ny CEPE manokana ireo. Efa miroso amin'ny fandoavana ny marobola amin'ny tampim-pitsarana hatramin'ny taona 14 sy 17 ihany koa ny fanjakana amin'izao ho ny ministera. Tafetra anatin'ny fahamarinana ny fitakian'ireo mpampianatra izany fandoavana ny marobola izany raha ny fanazavana hatrany. Manodidina ny 17 ny Cisco manerana ny nosy no efa nahavoaray ny volan'ireo mpampianatra ankoatra ny taona lamanga izay mbola tsy nahavoaray izany. Ny arana natanteraka fanadiovana faobe tetsy amin'ny boribory tany faefatra ny mpiasan'ny kômina Antananarivo renivohitra rehetra androany alarobia fa 25 Aogositra 18 fanadiovana nanomboka teo amin'ny sena anosy hatrany anosy zato atsinanana.
Nisy ny fanalana ny refako miparitaka, fisokirana ny lakandranotsetsina rehetra izay mialo amin'ny Sena ka mipakatra ny anosato. Ny fanalana ny ireo katrami izay miteraka loto sy aretina ary fanasana ireo toerany ary ny fandrarahana fanafody. Nisy ihany koa ny fanentanana ny mponina mba ahalala dio, ny fandaminana ny mpivarotra ary ny fandrindrana ny fiantsoana ny fiara. Niarany Salah nanampy ny boriboritany faefatra, ny mpiasan'ny departementa rehetra sy ny mpiasa avy tany amin'ny boriboritany enina teto andrenivohitra, ny polisy munisipaly ary ny sampanampamonjivoana, ny RF2. Etsika notarian'ny lefitry ny ben-tanàna, Emilien Ramboasalama, sy ny delegué ny boriboritany faefatra, Ramahandrimanana Solofiniaina Daniel, mbola mitohy manerana ny boriboritany izao etsika izao. Fandeharo arantsika vetran'ny eo arahoe. Diovy matetika ny trano sy ny manodidina ho lavitry ny parasy ny voalavo. Fa dio ny mandoro tanety, tapenao misandry ny vava sy ny orina raha sendra mitohaka na mihevina. Ady amin'ny pesta, andraikitro sy andraikitra ao. Siny wow! Ianao koa, ataovy wow ny internetinao miaraka amin'ny B-Connect. Mahasahana ny tontolom-piainanao, Orange. Sini, intégrer une école de renom, intégrer Imidia, qui vous propose deux types de formations. Une formation universitaire, une formation professionnelle, Imidia. Vous présente. Oh, hein. Moteur. Action. Ouais. Je suis là. Je suis là. Je suis là. Je suis là.